Des produits de première qualité, premier choix, marque originale. Baolay manolotra anao ny fampalalam-baovao. Baolay, toujours meilleur. Portes, fenêtres, volets roulants, véranda, rideaux métalliques, tôle, vitres, soc à vitre, très sincèrement. Ny fampalalam-baovao iarahanao amin'ny soka vitre. Ity misy vaovao, savony spécial, aingam-piasa no sady mora mandroatra. Savony spécial manolotra ho anao ny fampalalam-baovao. Namoaka fanambarana teo anivon'ny hetsika ho an'ny fahafahana maneho hevitra androany fanambarana anaovana antsoavo amin'ny filoham-pirenena. Tsy ampy fandraisana andraikitry ny fanjakana malagasy manoloana ny rara Andramena Tratra tao a Singapour hoy ny AVG amin'ny volana novambra ny valin'ny fitsarana manaraka. Ny fahalaviran'ny toerana ahitana ny Jirama no antony iray amin'ny tsy fahampian'ny fitsinjarana ny herinaratra hoy ny tompon'andraikitra. Fanafenana ny antony mazava kosa no tsikaritra nefa. Tafakatra hatramin'ny amin'ny 20,000 ny famandriana trano fandraisam-bahiny any Tomasina amin'izao fotoana ny fialan-tsasatra izao. Miakatra manaraka izany koa ny tahan'ny fandraisam-bahiny any an-toerana. Any ivelany, any Yemen, olona 12 indray farafakely no namony aino omaly vokatry ny Darkombob nataon'ny vondrona Arabo tany an-toerana. Hôpitalin'ny Médecins Sans Frontières no lasibatra tamin'izany. Ny andindinireo arahanao afaka fotoana fohy. Tonga soa tamin'ny magasin vaovao Laibao Center. Découvrez tout l'univers des produits high-tech, informatique, électroménager, décoration et aussi des articles particulièrement intéressants qui conviendront à toute la famille, que ce soit pour femmes, hommes ou pour les enfants. Pour vous accompagner dans vos choix, nous mettons en avant le meilleur des grandes marques pas chères. Laibao Center eo ampitany EPP Analakely. Mbola misy kosa stand aofa atsony laharana 033 37 968 88. Votre moteur s'abîme trop vite? Changez de marque d'huile. Boss Lubricant, fabriqué à base d'un composé de dernière technologie sans cesse amélioré, qui protège votre moteur en l'aidant à résister efficacement à la pression et au frottement. Boss Lubricant, pour un moteur toujours plus résistant. Efa nanandrana an'ity fromage Régal Picon ity ianao? Andramo fa afa-po anao. Takio eny amin'ny mpivarotra akaiky anao. Ny fromage Régal Picon 10,7 ariary ny portion. 4,4 ariary ny boîte. Fromage Régal Picon, fromage à prix canon. Quelle fourniture scolaire te donne plus de sensations et te motive à travailler? Des crayons robustes avec des mines résistantes, faciles à tailler et qui donnent de la couleur à ta vie. Des designs innovants avec des petits gadgets marrants qui vous font tourner la tête. Des matières ergonomiques et flexibles qui se plient à votre volonté. Des fournitures performantes et pratiques qui t'accompagnent tout au long de l'année. Maped, le leader mondial des fournitures scolaires. Maped est une marque déposée. Attention, contrefaçon. Maped. Oreto ity misy vaovao, savony spécial, aingam-piasa no sady mora mandroatra. Tena spécial tokoa satria vita avy amin'ny menaka natoraly. Lamba madio ny tanana mandina. Fangaza ihany, mandrehitra tsy fanasana ny kojakojan-dakozia ihany koa ny savony spécial. Jereo angiza ato izy aza miandry mintsony, takeo eny amin'ny varotra mahazatra anao. Savony spécial, safidiko amin'ny fadiovako.
Folatra amin'ny 13 taona ianao tia manao sary ataovy sary ny fahitanao ny mahamalagasy ny fihavanana. Mandreo mpianatra kilasy faharozy voalohany eny amin'ny lycée, sorata anaty lahatsoratra pejy iray ny mahamalagasy ny fihavanana. Tia maka sary pika ihany koa ianao so ka tsy taona tsaka afaka aseho tsara ny lohahevitra. Fifaninana sy fanehoan-kevitra karakara ministera ny serasera sy fifandraisana amin'ny andro fanjakana ny voalohany ka hatramin'ny 20 aogositra 2024. Manatona ny taleparty ny MCRS ireo délégué communication ho an'ny anja indiny. Etsika toanany PNUD. Portes, fenêtres, volets roulants, véranda, rideaux métalliques, tôles, vitres. Soka Vitres, fabricant poseur et spécialiste de pliage de tôles et bien d'autres, vous propose un large choix pour tous vos projets de construction ou de rénovation. Elle fabrique sur mesure toutes vos menuiseries alu à prix d'usine. Alors qu'attendez-vous? Venez nous voir à Ndouta Pénac ou sur notre site internet. Soka Vitres, très sincèrement à votre service. Tsara kosa izy zany. Ino io loko io azafady? Primokat io ramsa. Aiza no aza ahitana an'io? Ahitana azy daholo ny quincaillerie rehetra izay mahazatra anao. Suramine, amin'ilay lavako azy. Merci e. Ono misy an'le promokat io ato aminareo? Ie, misy ka. Amin'ilay inona ny tendra misy? Za manko mila mandoko vavahady ary mila maromaro mihitsy. Misy sady misy amin'ilay eto amin'ny vitsara io. Sady mora le izy. Miss peinture à locaux les Primo 4 hein. Exigez la gamme de peinture Primo 4 chez votre revendeur habituel. Primo 4, une valeur sûre pour toutes les surfaces. Bijouterie Santia, mividy volamena, manamboatra ny simba sy manefy firavaka vaovao, na volamena, na volafotsy. Manomboka amin'ny iray alina ariary ny firavaka. Bijouterie Santia, immeuble Arena, Antanemena, box 37, téléphone 033 18 544 04. Finaritra tompoko kilasy tompoko vavy manasanao ary anaraka ny fampalalam-baovao ny Cool TV hatramin'ny farany. Namoaka fanambarana ny teo anivon'ny hetsika ho amin'ny fahafahana maneho hevitra androany fanambarana anaovan'izy ireo antsoavo ho amin'ny filohan'ny Repoblika mba tsy mba hampanan-kery ny lalàna amin'ny feny serasera sy ny fifandraisana ary amerin'izany eny anivon'ny parlementa. Mioramandry. Izay mpanao gazety manao soni ity fanambarana ity dia miantso ny filohan'ny Repoblika tsy mbola hampanan-kery ny lalàna amin'ny feny serasera iny ary amerina azy eny anivon'ny parlementa mba andiniana azy indray araka ny fahefana omeny ny lalam-pandrenana ny filohan'ny Repoblika. Manamafy hatrany ny finiavanay sy ny fahavononanay andray anjara amin'ny resaka sy ny ady hevitra rehetra ilaina amin'ny famerenana ny fandiniana io lalàna amin'ny feny serasera io. Efa mivantana amin'ny filoham-pirenena araka izany ny fanambarana nataon'ny mpanao gazety androany. Tanjona tamin'ity fanambarana ity, ny hanamafisana ny fangatana efa nataony teo aloha, ny amin'ny mbola tokony andaniana ireo andino maromaro amin'ny fehezan-dalàna amin'ny feny serasera sy ny fifandraisana. Tsy nisy vokany ny hetsika nataon'ireo karazana ankolafo-kely maro anoherana ny fandaniana ity lalàna ity. Hanamafy hatrany ny fitakiana nefa ireo mpanao gazety raha mbola misy ihany ny vahaolana azo heverina. Ny tanjon'ity fanambarana natao androany ity dia ny hanitatra ny ambaindainy ireo mpanao gazety maneho ny tsy fankasitrahana an'io fehezan-dalàna amin'ny ny fifandraisana io. Isika mpanao gazety rehetra no ezahana atambatra ato anatin'ity fanambarana ity
tafiditra ato daholo na isika tsy niaraka tamin'ny hetsika ho an'ny fahalalana maneho hevitra teo aloha na ny mpanao gazety ao anatin'ny hetsika ho an'ny fahalalana maneho hevitra. Mbola manana eo amin'ny tapabolana eo zany filoham-pirenena andinihana ity karazana antso nataontsika androany ity. Dia miandry isika aloha hoe inona ny fanapahan-kevitra ho raisin'ny filoham-pirenena fa araka ny teneko teo hoe mbola manantena foana ihany tsika hoe manana manaja ny sotoavina demokratika sy ny sotoavina fototra amin'ny fahalalana ny mpitondrantsika. Mpanao gazety maro no nanao son'ity fanambarana ity androany. Ny filoham-pirenena araka izany no tompo-teny farany mahakasika ity lalàna amin'ny feno serasera sy ny fifandraisany ity. Mbola mitoy hatrany anefa ny hetsika efa natomboka ary iamafy izany. Tsy ampy kosa ny fandraisana andraikitry ny fanjakana malagasy manoloana ny raharaha Andramenantratra tao a Singapour raha ny fanazavan'ny taon'ny von'ny AVG na ny Alliance Voire Gasy androany. Amin'ny volana novambra ho avy izao kosa ny fantatra fa valo ny fitsarana manaraka. Miora Mantratrany. Adidin'ny fitondram-panjakana malagasy ny maneho ny tsy mahara-dalàna ny fanondranana ny harem-pirenena toy ny Andramena. Nemitra tamin'ny ora farany ny fanjakana ka tsy nijoro vavolombelona tamin'ny raharaha Andramenantratra tany Singapour ka nahatonga ny fanafana ilay sinoa nandray ireo bolabolana Andramenantratra tao Singapour ireo. Fanapahan-kevitra hafa no tokony ho raisin'ny fitsarana tao Singapour raha nijoro ny fanjakana malagasy. Mampalahelo ihany zany le tsy fandraisana andraikitry ny fanjakana zany amin'ny io raharaha io hoe lasa niemitra izy zany tsy ho vavolombelona tsony ary tena nampalahelo zay dia lasa iny ny didiny voaka zany. Eto zany dia averiko fa le fanapahan-kevitra tamin'iny zany aminay zany tsy izy tsy tafavoaka tsy tokony ho iny zany tokony izy fa aminay dia tokony meloka ihany zany io sinoa nitondran'ireo azy ireo. Ny antony dia satria nisy tsy marina le hoe mbola mandaitra le hoe azo tamin'ny 2009 na autorisation tamin'ny 2010 no entina satria ny décret 2010-141 sy ny ordonnance 2011-001 izay mandrara ny fanondranana ny azo sarobidy amintsika dia manafoana didy rehetrarehetra tany aloha ary mbola mamafisiny le lalàna vaovao tamin'ny décembre 2015 koa izy zany mikasika ny boîte rose manokana dikan'izany. Mampiahiahy ihany koa ny tsy fandraisana ilay taratasin'ny Prime Ministre nandritra ny fotoam-pitsarana. Mbola itoy ny fitsarana ka ho fantatra miandalana ny toy ny raharaha. Février 2016 ity dia ohatra mandinika izay ao anatin'le didy zany fa ohatra tsy voaresaka tao anatin'iny raharaha iny iny taratasin'ny Prime Ministre dia mahagaga anay tokoa iny. Izay moa tamin'ny Alliance Voire Gasy zany dia nandefa ihany koa le hoe amicus curiae zany hoe proof fanampiny zany milaza fa tena tsy ara-dalàna reny fanondranana ireny. Dia ny vaovao anankiray farany tsaromariana dia tamin'ny voalohany moa zany tany amin'ny première instance iny dia noho le proof tamin'ny voalohany nentin'le ministre teo aloha zany hoe ara-dalàna io dia niakatra tany amin'ny cour suprême izy dia niverina indray tany amin'ny première instance dia mbola azo entina rehefa zay moa voalaza ao anatin'le fanapahan-kevitra eo na dia navotsy tsara le sinoa zany dia mbola azo entina tsara any amin'ny cour suprême iny raharaha iny zany miaraka amin'ireo proof isan-karazan'ireo dia ngamba mety ho any amin'ny novambra indray zany fanapahan-kevitra tena farany amin'io raharaha io. Manoloana iny raharaha Andramenantratra tao Singapour iny efa nandray ny fanapahan-keviny ihany koa ny CITES ny amin'ny fahatapahan'ny fanondranana rehetra tafiditra ao anatin'ny annexe any CITES eto Madagasikara manomboka amin'ny volana septambra ho avy izao. Anisan'ny tokony hijoro vavolombelona ny amin'ny tsy mahara-dalàna ny fanondranana ihany koa ny CITES raha ny tokony ho izy. Paikady hafa indray no entin'ny fiarahamonim-pirenena roa sy Transparency International iadina ny ady amin'ny kolokolo eto amin'ny tsika. Tsy anaikatra amin'ny farany amin'ny fandaninany tolo-dalàna izay ahina hiteraka voka-dratsy amin'ny fiadinan'ny kolokolo izy ireo. Narindra Randriany Manana. Tsy ahafahana miatanteraka amin'ny kolokolo ny zava-misy ankehitriny, indrindra eo amin'ny lafin'ny fitsarana raha nambaran'ny firaisamonim-pirenena roa. Ahina hiteraka olana goavana ny rina ny tolo-dalàna fananganana ny fitsarana manokana momba ny eloka ara-toekarena, ara-bola sy ara-ketra. Efa nanambara ny roa fa mitony amboletra taon'ny mpitondra ka hijoratra amin'ny farany izy ireo. Kaloha tsy mety mihitsy io volavolan-dalàna io dia efa naneho ny hevitra izay tany amin'ny primature, naneho ny hevitra izay tany amin'ny ministre justice dia moa tany amin'ny assemblée nationale koa izay nanatrika ny tao amin'ny commission juridique sy tao amin'ny anapa na antony assemblée nationale moa zany izy io satria
atombotra loatra ny fijerevana ny lalàna anankiroa ao réconciliation nationale ray sy le cours spécial zay lazaina fa avy amin'ny io lalàna volavolan-dalàna fampihavana pirenena ka tsy makatohany io mihitsy zahay ary raha ohatra ka misy fijerevana an'io ndray dia mbola hijory zahay société civile roy miaraka amin'ny TIAM transparence internationale ilaza ny hevitra momba an'izy io zay mazava. Ny talepanatanteraka ny Transparency International dia niaiky fa sarotra miady amin'ny kolikoly eto Madagasikara. Faharetan'ny asa idina amin'ny kolikoly manerana ny faritra no tanjona ao anatin'ny fiaramiasa eo amin'ny fiarahamonim-pirenena ny Bianco sy ny Transparency International izay. Misafito ireo sehatra ny asan'izy ireo nanomboka ny volana martsa teo toy ny abatseranana sy ny hetra. Mbola maritra ny ady amin'ny kolikoly izay sarotra sy manahirana. Izay no anton'ny fitakinan'ny fiaramiasa eo amin'ny fiarahamonim-pirenena. Ilaina ny fisian'izy ireo mba hahafantarana ny asany sy mifehy izany hiadiana amin'ny kolikoly izany. Ohatra ao anatin'izany ny fitsarana izay ahitana tranga maro ankehitriny. Misy ireo izay ahitana lafiny tsara toy ny pôle anticorruption ary lafy ratsiny toy ny cour spéciale. Miteraka ady hevitra sy fanoherana avokoa ny volavolan-dalàna izay arosiny anivon'ireo androm-panjakana tamin'ity taona ity. Hatreto, andrasana ny vokatra teraky ny fiaramiasa hiadiana amin'ny kolikoly eto Madagasikara. Fitakinany mangarahara eny anivon'ny sampandraraha-panjakana sy fanaraha-maso izay arahan'ny fiarahamonim-pirenena misy laha amin'ny vahoaka malagasy. Ny fanesy kosa ny fanadiova-tena samihafa tao aorian'ny rahavolabe na voasoketa inspecteur généraux de l'État miisa 3 anjarany ben'ny tanànan'ny commune iray any Fianaratsoa indray no naneho ny heviny mahakasika izay Michela Ranarjona. Vola mitetina enina amby 700 tapitrisa ariary, vola tsy nahazona fanazavana mangarahara, vola nampiasain'ny commune Ambohimahamasina distrika ny Ambalavao ny taona 2014, nanamboarana foto-drafitr'asa tany an-toerana. Nanadio tena tahaka ny talemsana ny raharaha arabola eo anivon'ny ministera ny tany ihany koa ny ben'ny tanàna Ambohimahamasina manoloan'izany. Tompoko dia misy an'ilay contrôleur de légalité amin'ny commune tsirairay avy. Misy hiérarchie io zany, hatra amin'ny district hatra amin'ny région. Dia nandalo tamin'ny région io, nandalo tamin'ny district io, angamba zay angamba ny contrôleur de légalité ho an'ny collectivité décentralisée ny commune. Ka raha morona moa nareo Antananarivo agny mahita afan'izay dia moanay ara moa fantatray. Zay ngay loatra iary izy statisy malalazy ngay fa dia nipiatoko asa ny fantatray. Dia efa namaly zay tompoko hoe ny fantatray dia nisy piatoko asa nanao an'ilay asa anjaran'ny collectivité décentralisée zany volomboka partisy rahampefana no mandamina an'izay aty fotony miaraka amin'ny solon-tegna mpanjakana eo amin'ny district anivon'ny district eo anivon'ny région. Dia rehefa tapaka zay dia zay no magnatanteraka an'ilay asa. Dia mazava ho azy fa voatonga amin'ny tokoa ny PM ny antony satria ny vola avy amin'ny décentralisation. Satria vola ny décentralisation zany mbola ministry ny sy rahampefana sy ny atany ny premier ministre tsika tamin'izay fotoana zay. Dia mazava ho azy voatonga izy to. Manana ny fomba fahatakarany an'ilay fizotra ny tetika asa anankiray ny olona. Razoina ny tantara ny paritaka hatraizatraiza ny fisiana vola mandina ny €1 voatokodina na voasiketa ny prime ministre sady ministry ny ady tany ary ny ministry ny fitantanam-bola. Inspecteur généraux de l'État miisa 3 ihany koa no tafiditra tamin'ity raharaha ity. Fidinina ifotony faran'izay aingana tany an-toerana moa no nitanterahana ny farany herinandro teo. Fidinina ifotony entina anam-pirofona fa tsy nisy ny viliny ny vola. Inona ny zava-nitranga teo anelanela ny fanadadina nataon'ireo inspecteur généraux ireo sy ankehitriny ka nahatonga tompona andraikitra ny laza zavatra hafa omaly ary milaza zavatra hafa indray androany. Raha tsy ahivana nandefa note de vérification ny inspection générale de l'État ny 20 oktobra 2022 manoloana ny nandefasan'ny ministeran'ny ady tany sy ny fitsinjaram-pahefana vola mitetina 703 tapitrisa ariary mahery tao amin'ny kantin'ny commune Ambohimahamasina any amin'ny faritany ny Fianarantsoa. Izao no nambarany inspection générale de l'État tamin'izany. Tamin'ny taona 2014 dia misy vola 703 tapitrisa ariary mahery nalefan'ny ministeran'ny ady tany sy ny fitsinjaram-pahefana tao amin'ny compte-ny commune rurale Ambohimahamasina. Inona sy inona avy no nampiasana io vola io? Toy izao kosa no navaly ny ben'ny tanàna Tsabo Pierre. Hitako nandalo tao amin'ny compte ny 20 oktobra 2022 no terena mindry vola io amin'ny anaran'ny olona tsy fantatra. Niala fa nisy tsindry an-telefona tonga avy amin'ny ministère de Andriamatoa ministre de l'Intérieur et de la décentralisation laza fa raha te hahazo fanamboarana tsena sy réhabilitation bureau
ianao dia araony baikoko fa misy lara-pahamehana ho an'ny commune urbaine Fianaratsoa. Ny antsony STCA dia nanao ny virement izahay. Hatreto dia tsy fantatro intsony ny tohiny. Izaho moa dia nametra-pialana ny volana May 2022 ka izao vao nandray asa. Izahay nivory tao Antananarivo dia saika hampatsiahin'ny Monsieur le Ministre aho ny 17 Oktobra 2022 fa nahazo. Hatramin'izao dia tsy nisy zavatra natao taty amin'ny commune rurale Ambohimahamasina. Mariako fa i Madame Claudine no niantso ahy nampanao ny virement fa tsy nanaiky aho. Avy eo dia Andriamatoa Ministra no nibaiko ahy hoe arao ny baikoko. Amin'izao fotoana izao todiovina io raharaha io ampanginina izay azo ampanginina. Volam-bahoaka alefa noresahana amin'izany. Ny fanadazina nataon'ireo inspecteurs généraux de l'État tsy fantatra ny hafarany, izy ireo indray no voasazy. Izany hoe ny tany-tandalana tiana ampiharina eto Madagasikara. Ireo manao ny asany sy miezaka manara-dalàna no voasazy. Ny fanadadiana sy ny fitsarana tsy misy. Ireo izay voarohirohy mahazo toerana ambony sy tsara hatrany. Malaina manao fivoahana an-gazety kosa ny antoko Arema omaly anefa niona tamin'ny mpanao gazety ity antoko ity ary nilaza fa tsy ilaina ny fidinana an-dalambe, ilaina kosa hoy izy ireo ny fifampiresahana eo amin'ny samy mpisehatra ara-politika. Inona ary ny anton'izany? Fitadiavan-toerana ve? Boaza Razanatsono mitondra amin'izay. Teny hoe ny Arema tsy mba anisa mihitsy anonga-panjakana ka eny an-dalambe anongana panjakana tsy izay mihitsy no hevitry Arema fa tsy maintsy atao ny fifampidinana, atao ny fifampiantsoana, atao ny fifampiresahana. Tahaka izany ny fanambarana nataon'ireo mpikambana ao amin'ny antoko Arema omaly raha niona tamin'ny mpanao gazety izy ireo. Fionana tamin'ny mpanao gazety izay nampisehoana ihany koa fa ahitana tanora ny ao amin'ny antoko io. Tanora vonona ny tondra ny firenena izany hoe aka handray sy isahana ireo toerana politika amin'ny fitantanana ny firenena. Nampamentra-panontaniana ihany ny fanambarana iny satria mihamaro ireo antoko politika, firaisamonim-pirenena, fikambanana ary olon-tsotra ny mangataka ny fialan'ny filohan'ny repoblika ka hanatanterahana fifidianana mialohan'ny fotoana. Ankehitriny izany mila tohana avy amin'ny antoko hafa ny mpitondra. Na antoko izy io na fikambanana izy io. Mipetraka ary ny fanontaniana manao hoe mitady toerana ao anatin'ny fitondrana Rajaonarimampianina ary ve izany ny antoko Arema tao ambadiky ny fanambarana mendrika fanohanana iny. Amin'izao fotoana alohan'ny fifidianana tahaka izao no mandeha ny serasera ny fifamatorana sy fiarah-miasa amina antoko raha toa ka te handrobaka ny fahefana ny antoko iray. Mila mivondrona sy mifanohana ka mandeha sahady ny fizarana toerana na izany amin'ny fifidianana na izany amin'ny fanendrena mialoha sy aorianan'ny fifidianana. Mitaky ny fitsaran'ny fandravana trano etsy Andotapenaketsy akaiky ny village voara ny tompon'ny trano noho ny tsy fisian'ny didy mivoaka avy any amin'ny tribonaly. Tsy manara-dalàna ihany koa raha ny fanazavana ireo ny fandravana teo aloha. Mianta Randrianaivo. Tsy tanteraka ny fandravana trano teo Andotapenaka akaiky ny village voara androany raha toa ka misahelina ireo nikasain'ny ministera ny fanajariana ny tany horavaina tamin'ity anio ity araka ny famplazana azo ny tompon'ny trano. Mitaky ny fampiantona ny fandravana ihany koa ny mpiasam-panjakana mipetraka amin'ny trano noho izy ireo manana ny antota-taratasy ara-dalàna. Ny fivoahan'ny didy avy amin'ny tribonaly ihany no tokony ahafahana manala azy ireo eo amin'ny tranony. Natao efa ny signifienan'ity ny mepate hoe dépôt ka raha araky ny lalàna zany zay lasahany ty article 188 de la loi 2004-036 ty du 1er octobre 2004 ty de tokony mitsahatra tanteraka zany sy ny 189 de misahatra tanteraka aloha zany ny fandravana para-pamoahana didy zay zany le izy ary faharoa manaraka an'izay raha resaka arrêté zany tsy maharokana eto raha arrêté-ny mpanjakana zany tribunal no afaka mandroaka olona raha amin'ny lalàna zany tribunal no afaka mandroaka olona. Tsy ala ary tsy anaiky hiala araka izany izy ireo raha toa ka misy ny fandrondanana. Miandry izay hikadonany izay raha fitinana navalon'izy ireo androany raha nanontaniana. Mana afaka mijery nareo ny entanay sy ny raha rehetrarehetra ny zanakanay eto fa de miandry ny zavatra hataon'ny fanjakana zahay hoe fa tsy hanara-dalàna moa izy fa de miandry eto moa zahay zany miaraka amin'ireo olona reo. Rajaivina maherin'ny 20 taona avokoa no efa nanajary ny trano ireo mpiasam-panjakana voakasiky ny fandravana eto Andotapenaka. Mampametra-panontaniana ny mpanara-baovao araka izany ny antony isisihan'ny fitondram-panjakana noho ny fandrodanana eto amin'ity toerana ity raha toa ka ny trano kasaina tao eo amin'ny village voara aza tsy ho vita ara-potoana. Rajaivina ankilany ny ministeran'ny fiompiana no efa nametraka ireo tompon'ny trano ireo teo an-toerana hatramin'ny taona 2019.
tato anatin'ny 20 taona no efa nisy ampambolana esorina tamin'ny karaman'izy ireo isam-bolana. Mbola minisitra am-perinasa ankehitriny ny ministra nanasony ny taratasy fanarahana tamin'ireo mpiasam-panjakana ireo. Laviny ireo tompony trano ny voalaza ny didim-pitondrana sy ny avy ministry ny fanajariana an-tany ankehitriny fa tsy manara-dalàna ny fanorenana ireo trano ireo. Ny fahavelaran'ny tanin'ny Jiramany izany hoe ny éloignement des zones desservies no antony iray voalaza matetika amin'ny tsy fampin'ny finjajaran'ny herinaratra. Fanafenana ny antony mazava kosa raha nataony fanadadinana ny tsikaritra, fanadadinana nataony Michela Ranarjona. Raha ny fanazavana azo androany 2 miliara ariary isan'andro ny fandaniana amin'ny solika atrehan'ny orinasa Jirama raha toka groupe électrogène 700 no miparitaka eraky Madagasikara, 270 mandeha amin'ny gazole, 330 mandeha amin'ny fuel, 270 mandeha amin'ny rano, ary mandeha amin'ny masoandro. Raha ny fanadinana tao mandinina ny gazoile 4 litatra isaky ny adiny iray no ilain'ny tompam-pamokarana herinaratra miisa 4 eny Ambohimanambola izay manome herinaratra ho an'Antananarivo sy ny manodidina. Toy nefa ny fahatapahan-jiro. Misy solika very ve ao tsy tonga amin'ny toerana ilana azy ve ny solika. Misy fitantanana tsy mahomby ve ao, inona no mahatonga ny mpitondra sy ny mpitantana miziriziry amin'ny fampiasana milina mpamokatra herinaratra amin'ny alalan'ny gazoile mandany vola. Maro ireo fanontaniana tsy azo ombaly manoloana ny fahatapahan-jiro izay mampimenimena ny mpanjifa. Ny mpitantana tsy mety miova efa mandritra ny taona maro izay, ny tolotra amin'ny totongana, ny faktura amin'ny alafo. Raha ny antontanisany voaka farany mandidina ny 470 kWh isaky ny olona ny fampiasana herinaratra isan-taona eto amintsika. Raha ny fanadinana tao anefa fotoana tsara entina hanarenana ny orinasa Jirama sy ampihenana ny vidin-jiro ny fotoana tahaka izao. Tsy ahitam-baolana maharitra hatreto ny resaka famokaran-jiro sy ny delestage eto amintsika. Famidirana orinasa vaovao mampihena ny vidin'ny megawatt no hitan'ny fanjakana fa vahaolana hatreto. Tao aorian'ny Symbion Power tsy nahitam-bokany, ho avy ihany koa ny Aksaf Power. Fifanarahana vaovao izay tsy misy mangarahara ihany koa hatreto. Any amin'ny faritra kosa dia tafakatra hatrany amin'ny 200 ny famandrihana trano fandraisam-bahiny any amin'ny Tomasina amin'izao fotoana fialan-tsasatra izao. Mitombo ny isan'ireo mpizahatany sy ireo mpiala sasatra avy eto andrenivohitra sy any amin'ny faritra hafa. Ionona saina. Mihasarotra ny mitady trano fandraisam-bahiny any Tomasina amin'izao fiantombohan'ny fialan-tsasatra izao. Ny antony, mihamaro ireo mpiala sasatra avy eto andrenivohitra sy avy amin'ny faritra hafa no misafidy faritra io ialana sasatra. Ny ranomasina sy ny masoandro no antony izany. Ny tombo araka izany ny tahany famandrihana trano fandraisam-bahiny ary tsy hidiny izany raha tsy tonga ny fidiran'ny mpianatra. Tena mitombo aloha. Tena le antony tena hoe zay sady nahazo sefo, sady misy karaoke, tena mandroso be. Le olona tonga aloha misy eo mba hoe anfolo, landavanandro, folo, 5 farany kely. Mba nahafinaritra aloha tamin'ity satria le andro moa zany efa nihatsara. Tanareo mibaliky masoandro fa tamin'ny volana lasa iny zany somary mbola teo le toetrandro. Dia somary mba nienkena kely le taux de réception. Fa zao izy mahafinaritra ka efa niakatra tsara ny taux de réception tsika. Konareo raha ohatra zany isan'andro reny izy teo amin'ny 60% zany ny taux d'occupation. Zao zany izy mba fa niakatrakatra any amin'ny ataontsika hoe 85 na 80. Ary mbola ntenaina ary mandrapa tonga ny farany volana na volana ambony io raha ohatra mbola tsara ohatran'izao ny andro mety mbola hiakatra ambony. Mihamaro ireo malagasy misafidy ny miala amin'ny toerana ipetrahany rehefa tonga ny fialan-tsasatra. Porofon'izany ny fahitana ireo mpizahan-tany any amorontsiraka amin'izao fotoana izao. Bona tsara io fizahan-tany anatin'io raha toa ka misy ny fahavononana sy ny finiavana ara-politika amin'ny mpitondra. Ny ilaina amin'izany dia tsy misy afa-tsy ny fanamafisana ny fandriam-pahalemana, ny fanamboarana ny lalana, ny fanamafisana ny fahaiza-manaon'ireo mpisehatra amin'ny fizahan-tany ary ny fanadiovana ny tanàna. Mijanona any amin'ny faritra izay hatrany isika dia ny mobile banking no ampiasain'ny eo anivon'ny commune Andrenivohitra Mahajanga ampampitomboana ny kitapom-bola an'izy ireo. Ny tetikasa ampapandrosoana ny tanàna dia mila vola, hoy kosa ny ben'ny tanàna any an-toerana. Ionona saina. Isan'ny commune manana olana ara-bola entina ampandrosoana ny tanàna ny eo anivon'ny commune Andrenivohitra Mahajanga.
amin'ny alalan'ny fandaovana vola amin'ny finday na ny mobile banking ny politika ampiarina izy ireo anatsarana ny fidiram-bola. Miara-miasa amin'ny tambazotra tserasera eto amintsika izy ireo amin'ny fanatanterahana izany ary ny tsena no ampiarina izany voalohany hoy ny ben'ny tanàna. Hatramin'ny octobre 2015 moa zany zao ny tantanana ny commune urbaine Majunga. Azo atao hoe ny ezaka voalohany natao zany dia miresaka fitantanana arabola. Raha ny eto amin'ny Majunga zany dia anisan'ny ezaka mampiavaka ny Majunga zao dia ny fampiasanay ny atao hoe mobile banking. Majunga ny tanàn-dehibe voalohany eto Madagasikara, ranomarina angamba dia ran'izao tontolo izao mihitsy ny mampiasa ny système io amin'ny fitakiana ny hetra rehetrarehetra na ny vola izay tokony hiditra amin'ny tanàna. Izy moa efa lalàna izy io eto aminay satria nandalo délibération communale ary ny fanapahan-kevitra dia atomboka amin'ny tsena aloha. Ahitana fiatsarana ny toebolan'ny tanàna ankehitriny amin'ny fampiarana ny mobile banking ary hitatra amin'ny sehatra hafa izany raha ny nambaran'ny ben'ny tanàna hatrany. Fampiasana an'ilay mobile banking dia hita tsara mihitsy fa raha ohatra ka mananika ny eo amin'ny 150 eo ny mpivarotra efa mampiasa ny système io amin'izao fotoana ao anatin'ny mpivarotra izay efa mananika ny 900 dia ireo mpivarotra 900 ireo fotsiny anatin'ny ray volana dia efa matafiditra ny vola izay nampidirin'ilay mpivarotra 900 isam-bolana taloha. Afaka volana vitsivitsy dia hiditra amin'ny vanim-potoana ny fahavaratra ny eto Madagasikara. Isan'ny ilan'ny eo anivon'ny komina Mahajanga vola ny fandiovana sy fanatsarana ireo lalan-drano any an-toerana isorohana ny fiakaran'ny rano amin'ny tanàna iva. Ho fanampinan'ny kitapom-bolan'ny komina, ho velarina amin'ny sehatra hafa ny mobile banking. Tanety may amin'ny hektara maro izay no hita rehefa mihazo ny lalam-pirenena faha-efatra iny hatramin'izao tsy manana vahaolana maharitra aroso momba io tranga io ny fitondram-panjakana. Io no nasaina hatrany. Lafim-baovao afa-tanteraka kosa dia ho fampandrarana sy lalàna amin'ny asan'ny fiarakaretsaka eto an-drenivohitra. Misy ny fikasan'ireo mpamily sy tompona fiarakaretsaka ny ananganana syndikan'ny mpamily fiarakaretsaka eto an-drenivohitra. Solitena iray isaky ny parkina no misafidy sy anangana izay andrafitra ny biraon'ny syndika izay. Io syndika io no iaro ny zoan'ireo manoloana ny tsirariny ataon'ny polisy nasionaly sy ny munisipaly manoloana ny tsy fitovian'ny mpantanty aloha ihany koa. Fanampanazavana. Ireo olana rehetrarehetra voalaza teo ireo zany dia tapa-kevitra zay anangana ny syndicat ny taxi izay ho mpitondra teny azon'ny commune ifampiresahana marina araka ny teniny filolohevitra voalohany amin'ny commune izay niteny tamin'ny télévision mila interlocuteur valable ka efa nifamory zany zay zay vitsivitsy aloha vonjomaika fotsiny fa anangana ny birao zay ka ifamory zay amin'ny talata herinandroany ka efa misy taratasy naparitaka itsaky ny parking na taxi any misy kokony fenona ny lista misy sonisy numéro ny licence sy ny mpamily ny fiara-tsaira ihany. Nanomboka androany koa ny fitsarana ny taratasy-panadinana baccalauréat teknika ary vinavinaina ifarana ny zoma ho avy izao. Ifarana rapitsy kosa ny fitsarana ny baccalauréat général. Mianta Randrianaivo. Rampitso no ifarana ny fitsarana ny taratasy-panadinan'ireo nanala baccalauréat général. Manodidina ny 900 ny mpitsara taratasy-panadinana eto an-drenivohitra. Manodidina ny 100 kosa no tsy tonga tamin'ireo. Raha tokana ahitana olana ny fitsarana ny taranja fizika sy siansa tamin'ny fiantomboan'ny fitsarana. Nizotra milamina kosa izany tamin'ity anio ity. Nanomboka talata le izy talata farany teo zany dia ifarana tanteraka rapitso tapitra rapitso. Taloha vita taraza satria tamin'ny herintaona izy talata dia vita dia tamin'ity zany larbi. Noho izany ataoko hoe tsy dia niova zany ny faharetany fa eo amin'ny herinandro eo. Etsankilan'izay ho an'ny fanadinana baccalauréat teknika androany no natomboka ny fitsarana ary vinavinaina ifarana ny zoma ho avy izao. Betsaka ny pitsopitsony atao mandritra sy aorianan'ny fitsaran'ireo taratasy-panadinana ireo. Ny correction iny vao androany nanomboka tamaray dia io hatramin'ny zoma zany mirarina resetan'Andriamanitra zany mba vita hatramin'ny zoma daholo le correction. Io mantsy mandeha ny correction dépouillement moa efa nandeha ihany koa au fur et à mesure ny fahavitany mandeha ny transcription mandeha ny saisine note
dia eo micontrôle ny tena eo ny tena mila jerena tsy prieny mihitsy. Ratsaivina miisa 597 anisan'ireo mpiadana tamin'ity taona ity. Ny fiandohan'ny volana septambra ho avy izao kosa ny vinavina ivoaka ny valim-panadinana baccalauréat général. Trangam-piarahamonina kosa dia olona roa ny voasampitry ny zandary vokatry ny alatra lakolosy teny amin'ny fokotany Akadimazimba ny alady lasa teo. Niakatra ny fitsarana moa izy ireo androany ary voatazana vonjimaika eny an-tany mora eny raha ny vaovao voaray farany. Narindra Randriany Manana. Misa 12 ireo fanambarana voarain'ny Zandarmarie-Pirenena mifandray amin'ny alatra lakolosy nanomboka ny volana Jona makaty. Fitadiavam-bola aingana no antony voalazan'ireo olon-dratsy nangalatra n'ity lakolosy mpiangonana ity teny amin'ny fokotany Akadimazimba ny alady lasa teo. Moa zany dia nanararaotra ny fisian'ny fetin'ny taranaka izay nitranga tao amin'io toeran'io tamin'io dia noho ny fanentanana nataonay zany dia nandray fepetra ireo ny tompona andraikitra ny fiangonana nametraka ny lakolosy tany an-tranon'ny vice président ny fiangonana dia teo am-panatanterahana ny asany zareo no niverina tampoka le vice président dia nomeny raikalahy totondry dia so ihany moa fanahy ny ala izy dia raikitra ny fanjevona rehefa natao ny fanadiadiana dia ny antony arabola aloha zany no nresany zareo satria araka ny voalazan'izy ireo dia lafo vidy io lakolosy io ary nokasaina ho amidy aty Antananarivo. Tao anatin'ny 3 volana nisy ny alatra lakolosy izay efa miasa ny anivon'ny fiarahamonina ireo tambazotra ahitanan'ireo mpanao ratsy ireo. Efa tsara homana ny fanafiana tamin'ny alady lasa teo teny amin'ny Ekarakazo Masina. Mila mailo ny tsirairay mahalona ny tranga toy izao ho ny mpitandro ny filaminana. Hoe hanentanana ny olona, hanentanana ny fiangonana tsirairay mba tena hitandrona indrindra zany izay olona hoe fanapiditra ny lakolosy any an-trano satria dia lasa hoe hidiran'ny zalahatra any an-trano zany le zao amin'izao fotoana zao mba ho mailo zany zay no antony tena anaovana le médiatisation karaha ny tena hoe ao anatin'ny hoe recherche zany dia tsy mbola tokony hoe ho médiatisena be le izy fa tsara ny afantarany vahoaka zay zavatra zay mba hitandremana indrindrandrindra. Nandritra ny fanadihadiana no nahafantarana fa mandina ny 30 tapitrisa ariary no tombony azon'izy ireo tsirairay avy ao anatin'izany. Milanja 4 kilao ny lakolosy tratra ny mpitandro ny filaminana ny alady lasa teo. Niatrika fitsaran'izy ireo androany ka voatazana vonjimaika eny tamora izy ireo lahy ireo. Misy fandraisana amin'ny fanambarana nataon'ny fivoriam-beny eveka farany teo ve ity vokatra azon'ny Zandarmarie-Pirenena ity. Ratsaivina nilaza ireo eveka fa jerim-potsiny ny alatra lakolosy etseroa arahina fampiroroana miatra manaina ho an'izay miaro ny fananana. Iza no ambadika fanontaniana mipetraka hatrany izany. Iza no ambadika ireny alatra lakolosy ireny. Iza no ambadika ireny alatra tolapaty ireny. Ho voasambotra ve ny adobo-kotrika. Vaovao iraisam-pirenena kosa indray dia tany Yemen olona 12 indray farafakely no namony ainy omaly vokatry ny darika bomba nataon'ny vondrona arabo. Ny hôpitaly iray an'ny Médecins Sans Frontières moa no lasibatra tamin'izany fanadadiana eo amin'ny sarin'ny France 24. Roa andro monja taorian'ny darika bomba nataon'ny coalition arabe tamin'ny sekoly koranika iray. Hôpitaly iray an'ny fikambanana tsy miankina Médecins Sans Frontières indray no nozerain'izy ireo bomba ny alatsinainy teo. Olona 12 farafakely no namony ainy vokatra izany izay nahitana mpikambana ao amin'ity fikambanana ity. Raha ny fanampanazavana nomen'ny fikambanana MSF, olona 7 no maty teo eo, marary 2 kosa no namony ainy tamin'ny fotoana izay namindrana azy. Melohin'ny Amnesty International tanteraka nijery bomba atao amin'ny hôpitaly sy toeram-pitsaboana tahaka izao, izay voalaza ny fanitsakitsahana diso tafahoatra ny zon'olombelona. Mangataka ny sokafa ny fanadihadiana mikasika izany ihany koa ny Amnesty International. Manameloka ity tranga ity ihany koa i États-Unis, saingy tsy nahasahana nameloka ny vondrona arabo izay tarihin'ny Arabia Saodita izay tohanan'ny firenena Amerikanina. Ny faritra avaratry Yemen no nitrangana fipoahana be indrindra tato ato, indrindra fa ireo faritra izay anjakan'ny mpanohitra miara-miasa amin'ny filoham-pirenena teo alohany an-toerana izay miady fitondrana amin'ny filoham-perinasa ankehitriny hatramin'ny taona 2024.
alohan'ny sarana dia averina aminao ireo ny vaovao nisongadina tamin'ity androany ity. Namoaka fanambarana ny teo alivon'ny hetsika ho amin'ny fahafahana maneho hevitra androany fanambarana anaovana antsoavo amin'ny filohan'ny Repoblika. Tsy ampy ny fandraisana andraikitry ny fanjakana malagasy manoloana ny raharaha andramena tratra tany a Singapour ho ny AVG. Any amin'ny volana novambra indray no valin'ny fitsarana manaraka raha nambaran'izy ireo. Dia izay namarana ny fampahalalam-baovaontsika tamin'ity androany ity. Nankasitrana ianao nanaraka izany hatramin'ny farany soava mandry tompoko. Portes, fenêtres, volets roulants, véranda, rideaux métalliques, tôle, vitres, soca-vitres, tris en serment. Ny fampahalalam-baovao ny arahanao tamin'ny soca-vitres. Des produits de première qualité, premier choix, marque originale. Baolay nanolotra anao teo ny fampahalalam-baovao. Baolay, toujours meilleur. Ity misy vaovao, savony spécial, aingam-piasa no sady mora mandroatra. Ny vaovao dia nankafizinao niaraka tamin'ny savony spécial.